Mahafaly ahy ny miarahaba anao tafaraka isika androany. Hifampivavaka isika. Manana namana isika androany, mangata-bavaka manokana izy, dia ny hidiran'Andriamanitra eo amin'ny fiainany ka hahatonga azy ho tafaray amin'Andriamanitra isan'andro isan'andro. Hivavaka ho azy isika sy ho an'ireo rehetra izay manana fisalasalana ny amin'ny fifandraisany amin'Andriamanitra. Koa meteza araka an'andra-bavaka hiaraka eto isika mba hahafahany manatanteraka izany amin'ny namantsika Ange Andrianantenaina ary ho anao ihany koa izay miara-mivavaka eto. Hivavaka isika. Ray o, noho ny haben'ny famindram-po natolotrao no asahinay manonona ny vavaka ankehitriny. Ny namanay Ange Randrianantenaina dia mangataka vavaka ny hitsinjovanao ny momba azy manontolo. Ianao mahalala azy, mahafantatra ny aminy. Manonona izao tonom-bavaka izao aho noho ny famindram-po nomenao ahy ka ahafahako manatanteraka izany. Meteza Ianao Andriamanitra ô, hiasy homba izany mpanompolahinao izany. Ny tenany, ny fiainany, ny momba azy rehetra dia iriny mba ho apetraka eo am-pelatananao. Ianao koa Andriamanitra ô, nitsinjo ireo rehetra manana izany faniriana izany nefa mety misalasala ny amin'ny fahafahana manonona tonom-bavaka. Tompo ô, sokafy ny fony, ny fisainany rehetra, ho sahy hitady ny tavanao ka hahatonga anao hanome vahaolana sy hanampy azy mandrakariva. Momba azy, mitsinjova ny hoaviny manontolo ary tazomy eo am-pelatananao ny momba azy, hahatonga azy Tompo hanana anjara koa amin'ilay fikasanao mandrakizay mandrakizay ho an'ny olombelona rehetra. Tonony izany vavaka izany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.